Nisy lehilahy ny rahan'Andriamanitra, Jaona no anarany. Izy tonga ho vavolombelona nambarany mazava mba hinoany ny olona rehetra noho ny teniny. Jaona toko voalohany 5:1-7. Anisan'ny fahavalo iray tsy mampahomby ny fiainana kristianina ny lohahevitra ho jerentsika androany dia ny hoe izaho ny fitiavan'ny tena. Io no anisan'ny fahavalo lehibe sy goavana indrindra, ary rehefa mitranga io fitiavan'ny tena fanandratana an'izao io dia tsisy idiran'ny herin'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra intsony. Zao nambaran'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona toko voalohany 5:1-7. Teny i Jaona mpanao batisa zany izy io rehefa nahita an' Jesosy Kristy izy. Nisy lehilahy ny rahan'Andriamanitra, Jaona no anarany. Izy dia tonga vavolombelona nambarany mazava mba hinoany ny olona rehetra noho ny teniny. Jaona mpanao batisa anisan'ny olona ambony tamin'izany fotoana izany, rehare mihitsy ny amin'ny hoe mahambony azy, kanefa rehefa tonga Jesosy dia hoy izy hoe izaho dia vavolombelona manambara an'ilay mazava. Tsy izao ny tena izy, fa ilay avy ao aorianako. Izao dia ny rahana mba hanamboatra ny lalana, izany hoe feno fanetretena. Izao no tenin'i Jesosy Kristy, tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny Matthieu 5:7. Koa amin'izany, aoko ho tanteraka ianareo tahaka ny fahatanterahany rainareo izay any an-danitra. Ny fahatanterantsika dia tsy noho ny fahalebiazantsika sy ny fahaizantsika, fa noho ny herin'i Kristy sy ny toetra n'Andriamanitra mipetraka ao am-pontsika. Amin'ny maha-olombelonantsika dia tiantsika mandrakariva ny manandran-tena. Mety tsy miteny mivantana isika, fa amin'ny fihetsika izay ataontsika, amin'ny zavatra rehetra ataontsika dia tiantsika mihitsy hisongadina isika, misongadina. Ary rehefa tsy misongadina isika dia ohatry ny hoe latsa-danja izany, toetra maha-olombelona izany. Tsy izany nefa no irian'Andriamanitra amintsika, fa ny toetra ny fanetretena, fanomboana an'izao. Ka ahoana ary no hahatonga antsika ahafahantsika manala an'izany toetra ratsy maha-olombelona antsika izany? Hoy ny apôstôly Paoly manao hoe tsy izaho intsony ny velona, fa Kristy ny velona ato anatiko. Ary izay hivelomako ankehitriny amin'ny finoana dia hivelomako amin'ny fahalalana ny zanak'Andriamanitra. Galatiana 2:9-5. Ny tsy ambara-telo ahafahantsika mamono tanteraka nyzao ao anatsika zany dia ny fampidirana ny Kristy ao am-pontsika. Aoka tsy ho berehare, aoka tsy beavonavina, mpanambony tena, mpizaozao. Ohatry ny hoe raha tsy misy anao, raha tsy misy ahy, raha tsy misy antsika dia tsy vita ny zavatra rehetra, ary tiantsika mihitsy mba hisongadina foana ny tenantsika. Ireny toetra ireny dia tsy araka an'Andriamanitra. Ahoana ny fanalana azy? Hoy ny apôstôly Paoly, Kristy ny velona ato anatiko. Tahaka ny tavoahangy anankiray zany izy io. Rehefa tsisy inona ao anaty tavoahangy dia feno rivotra ao. Ahoana ny anasorana ny rivotra ao anaty tavoahangy? Fenoina singa hafa ao, fenoina rano, na fenoina menaka, na fenoina fasika, fenoina singa. Dia nankaiza le rivotra? Niala ho azy le rivotra. Tahaka izany koa no fialana amin'ny avinavina, ny fanandratantena sy ny izao. Amy eo an'i Kristy ny toerana lehibe indrindra ao anatintsika, ary dia izy no hanongotra ny fitiavan-tena ao anatintsika. Rehefa miditra Kristy ao anatintsika dia maty ny izao, foana eo amin'olontsika ny firehareana, ny fanandratantena, ny fizahozahoana, foana eo amin'ny fiainantsika ny firehareana fa mahay zavatra sy mahay zavatra rehetra, fa manetry tena, milefitra eo ambany fahefan'i Kristy. Hoy ny Jaona 1:10-10. Izaho avy mba hanana ny fiainana sady hanana ny be dia be. Rehefa tonga Kristy manongotra ny fitiavan-tena, ny avinavina, ny izao, ny firehareana, ary manome antsika ny fiainana raisin'Andriamanitra izay manombo ny izaony, ka ataony fanaka homem-boninahitra. Andriamanitra manome voninahitra azy. Ary toy ny tanimanga eo am-pelantanan'ny mpanefa isika dia amboarin'Andriamanitra, dia feny ho araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsampan'izy ireo, tsampan'ny olona manetry tena ao anatin'ny fiarahana amin'ny Kristy, fa tsy maintsy mivelona amin'ny fiainana toy izay niveloman'i Jesosy Kristy izy. Omboy alohan'izao ny firehareana,
ny fitiavan-teny amin'ny alalan'ny fidiran'ny Kristy ao am-potsika dia ilamina ny zavatra rehetra, anana ny toetra n'Andriamanitra isika. Ho tanteraka amintsika rehetra zany, ivavaka isika. Tombo tsara ho misaotra anao zahay fa lesona maventy, lesona goavana no nomenao anay, izay le tia tena mpanambony tena mpizaozao, priare ohatrany tsy misy zava-banina raha tsy misy anay, mifona izahay ampitoero ty anatinay ny fanahinao, ka tonga anay anetry tena iova ny foamam-pananay, hieritreritra ny hafa ho ambony noho izahay rehefa mifandray amin'izy ireny. No ny herinao Jesosy dia ho tanteraka aminay izany toetra izany, amin'ny anaranao irery ihany. Amen.